Ambara oreny ny vahoaka malagasy rehetra fa dia efa vita ny lalam-pirenena fa 720. Mampitohy ny Moramanga sy Vohitraivo. Zay ny tena atao hoe lalam-pirenena fa 720 na RN 44. Raha ny fanajariana sy ny fanamboarana amboarina fitondram-panjakana Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao dia ampahany amin'izany RN 44 zany ihany no ataony satria miainga avy eo amin'ny PK20 eo Marovoay atreo Vodiala. Andeha rozahantsika hoe ohatriny ahoana ny toetoetry ny lalana mampitohy ny Marovoay sy Vodiala na avadikitsika koa hoe Vodiala sy Marovoay ao anatin'izany ampahany amin'ny lalam-pirenena fa 720 zany. Afatarany rehetra inona ny zavatra tena misy marina ao anatin'ity fanamboarana ny lalam-pirenena fa 720 ity. Herinandro vitsivitsy lasa dia tonga taty Ambatondrazaka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nanao ny lancement ny fanamboarana ny ampahany faharoa amin'izany lalam-pirenena fa 720 zany. Miala eo amin'ny PK 60 makatia Vodiala. Ny zava-nisy mantsy dia ny taona 2024 ny volana Oktobra no nanaovana ny lancement ny asa fanamboarana ny ampahany voalohany miala avy eo amin'ny PK 20 Marovoay atreo amin'ny PK 60 Amboasary. 20 volana no faretany zany asa zany ary ao anatin'ny fanajariana atao ny fanaovana an'izany ho lasa arabe vita amin'ny tara na ny goudron. Ny magaga nefa tao amin'ny firesahana ny ampahany faharoa na rentirenti teo ny fitaovana vaventy samihafa iarahana amin'ny orinasa sinoa anamboatra ny lalana fa vao lasa ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina dia lasa nanaraka azy avokoa ireo fitaovana izay lazaina fa anamboarana ny lalana. Miainga veto Vodiala tsika fa iazo anamboasary antsika manomboka eto aty amin'ilay ampahany faharoa inona ny zava-misy ohatrany ahoana ny toetry ny lalana tantarako anareo ny ampanidinana zany sady mijery sary nareo no manaraka ny fitantarana hoe ity lalana ity ny tena mampijaly eto amin'ity ampahany ity ny tena mampigorisagrisa eto kosa no mampatory rasantsika taraiky. Arak'izao ahitantsika zao dia mbola tsisy nikitiana ny ampahany faharoa amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa 720. Ambara fa miainga avy any Amboasary makatia Vodiala. Raha miainga avy eto Vodiala zany tsika ho any Amboasary dia ho aseho anareo antsary ny endriky ny lalana hoe inona ny zava-misy. Ny fahavaratra raha teo fa ho avy ohatriny ahoana zany mety zavatra hitranga ato amin'ity lalana ity raha mirotsaka ny orana. Raha miala avy eo Vodiala atreo amin'ny sapanana andilana tobo fotsiny ohatra dia mbola tsisy zavatra miova fa nafantarantsika azo maly any ny androany na fasika io na trépidation io na lavaka io dia mbola tsisy zavatra nikitiana na iray aza. Indrindra moa fa manampitrotraka an'izany ty lavaka be eto amin'ny sapanana andilana tobo ity satria dia mahatratra 2 metatra ny savaivony lavaka amin'ny fahasimbany ty fantsona atao ikorina ny rano ity. Raha amin'ny ampahan-dalana mampitohy ny Amboasary sy Vodiala dia eto amin'ity point noir antsona hoe Rabe Ignace ity no enjana indrindra rehefa tonga ny fahavaratra. Be ny camion sy ny taxi brosy ny matory eto amin'ny andro ny fahavaratra satria isan'ny lalana tena mandrevo mamotaka ity eto amin'ny Rabe Ignace ity rehefa misy ny fiara taraiky eto. Indrindra moa fa camion tafahitsika eto dia arak'izany sarotra ny voana n'ity ampahan-dalana zay tsy de lava akory fa tsy maintsy mianika tendrombohitra ny déviation raha hiala amin'ity point noir ity zany. Isan'ny lalana tena mampijaly ny eto amin'ny Rabe Ignace satria no izy malemy sy mandavaka ka mahatratra ny amin'ny atsasaky ny avo ny taxi brosy sprinter mihitsy ny alalany lavaketo rehefa tonga ny fahavaratra sady misy rano zany no misy fotaka.
maina ny andro dia hitantsika hoe ohatry ny azo ale ohatry zao ty ampahandalana eto am'rabe ny asy ity fa rehefa fahavaratra io de mampiteny mona. Afaka kely ny lalandratsy eo amin'ny rabe ny asy dia matazana ny tiranamany ity nareo. Hatreto aloha de mbola tia ny entreprise manao ny lalana ao anatiny ty apahany faharoa mampitoy ny Amboasary makany Vodiala ity. Eto amty ampahandalana ty kosa ndray dia raha tsy mivatsy angady ny taxi brosy dia isan'ny sahirana midina ty kivatovato be eto amty lalana ity. Melohan'ny ekarana ny tanànany Ranofotsy dia mandalo ihany koa anty tany izay miotsaky ty. Malemy de malemy izy io ary migorisagorisa eo amin'ny 200 na 300 metatra eo ianao vao tonga ery am'ry fiolahany ry ary de tena mampiady na taxi brosy na fiara 4x4 rehefa tratra mifavaratra eto am'ty lalana ity. Ny olona atao manodidina eto de efa mahafantatra hoe eto no mila tosika ny mpamily de efa miandry eo izy anosika ny fiaranao de efa kopy ianao zany fa rehefa afaka eo de manomeza kely. Ny mampiavaka an'ty lalam-pirenena faefatra amby efapolo ity dia rehefa fahavaratra ianao anaty fotaka, rehefa mahitany ianao anaty vovoka. Hitanareo amin'ny aratsy ny lalana teo fa ankoatran'ireo lavadavaka samihafa dia miosombovoka tanteraka izay mandeha amin'ty lalam-pirenena faefatra amby efapolo ity. Ny antony de satria tany mavo sy tany mena misaika mandrafitra ny andro tokony ny lalana amin'izany lalam-pirenena faefatra amby efapolo zany. Ny zavatra anankiray tena mampanahy ihany koa amin'ty lalana ity de ny mety atapaka ny eto amin'ty fiolanana ity satria misy rian-drano avy any ambony any dia manapaka eo amin'ty lalana ity de midina ny anatin'ty antsany ity. Misy fotoana izy io dia mangady ny sisin'ilay lalana any ka mampanahy ny atapaka azy ray andro any raha tsy misy ny fanamboarana maharitra eo amin'ty fiolahana ity.
akoatr'izay dia misy an'ity fiakaran'ity ihany koa ity no atsondra laha hoe danger ato anatin'ity ampahany faharoa amin'ny lalam-pirenena fefatra amby efapolo ity satria antsana ny atao amin'ny ilany tendrombohatra ny atao amin'ny ilany izy nefa dia fidinana be malama fa efa nasiana vatovato ihany na izany aza ho an'ny fiara zay ratsiratsy avokavoka ka mandeha amin'ny lalam-pirenena fefatra amby efapolo dia mikohaka tahaka an'ity fiara kely ity satria tsentsina noho ny fisin'ny vovoka any anatin'ny moterany miala eto amin'ity fiolahan'ity tsika dia midipidinana iazo nandrano-kobaka eto amin'ity toerana ty no nampalaza ny Serge Vazata amin'ny heritona no izy nitondra ny engin avy ao amin'ny BNGRC napiny ny teo anivon'ny Kroma Atosika mba nahafahana nanajary an'ity ampandalana ty satria teto no nahitana filaharana fiara sy camion hatrany amin'ny 1 kilometatra noho ny fatapahany ty lalana eto andrano-kobaka ty malemy ty lalana ty satria tanimbary ny atao amin'ny ilany saingy tendrombohatra kosa ny ato amin'ny andaniny raha anao déviation zany dia manany bohatra any atapony any tsy ny fiara rehetra no afakany mazava ho azy fa tsy azo anaovana déviation raha teo ny midina re anatin'ny tanimbary vokatr'izay matory eto avokoa ny camion zay latsaka mazana dia ny ilany no miitsoka de ny ilany mandeha rehefa votsitra indray ny ilany de ny ilany indray no miitsoka ny fiaraha-miasa tamin'ny orinasa Kroma araka zany no nafahana nanetsina vato amin'ny taoniny maro teto amin'ity ampandalana teto andrano-kobaka aty tamin'ny taondasaka namerenana azy amin'ny laoniny nafahana ny soroka ny filaharana amina kilometatra teo amin'ireo fiara izay nampiasa nyty lalam-pirenena fefatra amby efapolo ity mazava ho azy fa noho ny fahalemena ateraky ny rano eo an-tanimbary sy ny midina amin'ny tendrombohatra no mamparefo an'ity ampandalana eto andrano-kobaka ity efa manasa adiny maro amin'izao fotoan'izao izay mampiasa ny lalam-pirenena fefatra amby efapolo hoe rehefa tonga ny fahavaratra dia anahoana indray ity eto andrano-kobaka ity ary zay natonga ny antso natao tamin'ireo teknisianina teo anivon'ny asa vaventy raha anamboatra sy ikitika ny lalam-pirenena fefatra amby efapolo de ty ampahany amboasary vodiala ity no tokony natao mialoha tsy zay nefa ny zava-nisy fa ny ampahany avy any maro vai makeo amboasary indray no nataon'ireo teknisianina sy nanao ny fanajariana an'ity lalam-pirenena fefatra amby efapolo ity zay miala avy eto amin'ity lalana eto andrano-kobaka ity tsika dia miazo nambomena amin'io ampahndalana eo anelanelana andrano-kobaka sy ambomena eo koa dia misy ny toerana korisa midina izay marefo ary malama rehefa tonga ny fahavaratra ity hoarahantsika manaraka ity zao ohatra dia eto akaiky ny fidirana anambody rano misy fidinana efa nasiana tara ihany izy io saingy lay tena fiakarana eo amin'le lalana mihitsy no navelan'ny mpanao lalana tamin'izany fotoan'izany ka farak'izay malama rehefa tonga ny fahavaratra eto dia mampiady avokoa na 4x4 na taxi brosy na camion aza misy ny camion raikitra eto fa dia eo indray aloha ny samy manokona sy matory ny rehetra satria dia sarotra ihany koa ny anaovana déviation eto amin'ity toerana ity mialo eto tsika dia mandalo ny lalana miditra ny tanàna nambody rano amma iva nyity toerana ity satria dia manamorona tanimbary dia saika malemy foana ty isa-taona raha isy zany ny fanajariana atao dia eto amin'ity ampandalana ity ny tokony miakatra farak'izay avo amina metatra mihitsy ny avon'ny lalana mba hahafahana misoroka ny fisondrotry ny rano eny an-tanimbary rehefa fahavaratra ampandalana eo amina kilometatra vitsivitsy io nefa alanao hatrany amin'ny atsasakadiny rehefa mandalo eto melohany dirana nandaingo ny voaka ny andaingo tsika dia niova ny toetrandro satria ny rotsaka ny orana tamin'ny fotoana nanaovana ny fanadidina tamin'ity lalam-pirenena fa efatra amby efapolo ity andeha raha tsika izay fiovany toetrandro zay satria dia nanila ny rotsakorana tamin'ity fotoana nanaovanay ny fanadidina ity etsika manao an'ny reportage lerany 34 raha fa ny zavatra tiana asongadina eto zany ny tapany any avaratra any maina ny tapany aty atsimo aty mirotsaka ny orana zany amin'ity anaovana ty reportage ty sa de gagy nareo hoe
zay nanao reportage le tary andotary maina daholo ny any mamovoka le lalana mbola ato am'le tapany tsikitiana atsika am'le faharoa ny arany 44 zany ty fa le PK 20 atrio PK 60 mbola any am'le misy orana any izy rehefa avy eo zany hoe zany le reportage ataontsika any anaty ranonorantsika manao anazy sao de gagnareo hoe andro samihafa andro anankiray any ty fa io zao maina be iodina kely tsika iodintsika de tonga dia maina tsisy orana mihitsy amin'ny marty maina be zany de tonga de maina fa ny orana zany any am'le nakany teo eto zany sasaka ny manorana sy tsy manorana alevantsika toizantsika any le reportage ato anatin'ny ampahan'ny faharoa amin'ity lalam-pirenena fa 470 ty zany hoe Amboasary Vodiala dia mariana fa efa nisy ny lalana vita tamin'ny andro tetezamita ary natao tara izy tamin'izany nitoizany teo amin'ny fitondram-panjakana HVM saingindrisy fa efa hita tara ihany koa ny fahasimbana tamin'ireny fikojakojana tamin'ny tetezamita reny tahaka izao hitatsika amin'ny sary zao efa lasa ny dalina izay nanarina anty lavaka be eto amin'ny sary ty tena mampidoza raha ohatra ka tsy misy fitandremana sy fahamailona ny mpamily zay mandeha mirifarifa noho ny fahitsy ny lalana tonga eto amin'ity lavaka ty akoatr'izay dia misy ireo tsy voakasika ihany koa tamin'izany fotoana zany zay efa tena apotika tanteraka satria nasiana vatovato fotsiny izy ireny tao amin'ny fitondrana tetezamita fa tsy vita tara tsy akory de ohatr'izao ny faharatsy ny zara tena mampijaly satria de manao zigzag ny fiara eo amboniny zany ampahandalana zany miala an'ity tsika dia tonga eto Amboasary kosa no mifarana ny ampahandalana voalohany amin'ny fanamboarana ataony fitondram-panjakana Andro Rajoelina amin'izao fotoana zao ny lalam-pirenena fa 470 manomboka eto zany tsika dia anaraka n'ilay fanajariana tao anatin'ny PK 20 PK 60 hoentiko antsara ianareo hijery hoe inona ny zava-misy marina manomboka eto Amboasary zany ao anatin'ilay 40 kilometatra nataony orinasa sinoa izay nanomboka tamin'ny taona 2013 ary tokony ho vitaina ny 10 ny volana avril 2012 ny zavatra hitatsika ao amin'ny sary no manamarina ny zavatra misy eny Kianja dia arao ary ny toy ny fanadihadiana eto Amboasary zany tsika zao ity tapany ity lay fanamboarana ny arany 44 andiany voalohany zany miala avy any Marovoa io tonga eto Amboasary tamin'ny tanàna Amboasary ty lalana ty makeo amin'ny tanàna Amboasary PK 20 hatramin'ny PK 60 zany hoe 40 km ity tazantsika amin'ny tany ity zany iny début an'le travaux am'le anaovana an'le lalana zany ho bitumena zany makany ity ato aoriana tsika ty zay tondrako anareo ty zany ny panneau zay milazalaza ny mikasika an'ilay fanamboarana an'le lalana ry ambony ry objet en travaux bitumage ny lalam-pirenena fa 470 mampitoy any Marovoa Amboasary avy eo amin'ny PK 20 hatramin'ny PK 60 fepotona anaovana anazy 12 volana daty nanomboan'ny asa 10 ny volana Oktobra 2012 io tena jerevana tsara ty 10 ny volana Oktobra 2012 ato zany tsika zany mijery ny daty avy tany ny asa 10 ny volana Aprily 2012 zany hoe zany afaka volana vitsivitsy dia tokony mitoy hatreto Marovoa zany ny fahavitany ty lalana ty ho tara zay zany le izy zay hoe tokony vita tara araky ty panneau ty zany ny lalana mampitoy any Marovoa sy Amboasary 40 km ny lavan'izay lalana zay de zavatra ho jerentsika zany manomboka eto anamarina tsika zany an'ilay 40 km zany hoe raha miainga zany tsika avy ato amin'ny tanàna Amboasary makany Marovoa ho any Marovoa tsika io ity le teneniko anareo hoe avy taritsika maina be tany amin'ny tapany avaratra fa nirotsaka ny orana taty amin'ny tapany atsimo dia mitsahatra kely ny orana io manomboka eto tsika zany anamarina an'ilay 40 km hoe ohatrany ahoana fandrosin'ny asa androany fa 12 ny volana Novambra manao an'ilay reportage tsika dia ijery an'io zany tsika manomboka etsy valaitsika sara ilay fivoaran'ilay fanamboarana hatraizany misy inona 4 km ny vita inona
raha 20 volana amin'ny raiky am'roapolo fahafolo volana avril raiky am'roapolo sy roa arivo ny tokony vita zany io asa io de ho kaditsika par rapport am'izay hoe tratra ve zany fempotoana 20 volana zany mbola resako anareo anatin'izay ohatry ny ahoana mety manana anamboarana an'ilay lalana avy amin'ny alalany ny tatitra hitatsika amin'ny tatitry ny famoam-bola ny banque raisam-pirenena zany amin'ny vola entina naovana nyty lalana ty zay mitetina 65 milliards d'ariary ny efa tafavoaka zany hoe 17 millions de dollars eo manodidina 15 millions de dollars ny efa tafavoaka de zay ho amarintsika zany raha amin'ny zavatra vitaty ve sy ny vola efa tafavoaka ampy anaovana an'le lalana ho tratra ve lay amin'ny fafolo ny volana avril raiky am'roapolo sy roa arivo ndao ndray aritsika anamarina an'izay amin'ny fijerevana nyty lalana ty arao ary le reportage ahafahanao mahita an'izay rehetrarehetra zay tao anatin'izay party hitatsika zay zany zao mahitatsika an'le party nampiakarana an'lay niveau an'lay terrassement zay mbola nasina vato zany izy am'izao fotoana zao mbola le vato no mipetraka zany eto ambonin'ity dia mitohitsika makany zany hoe arahantsika isaky ny ambaratongany mihitsy hoe atraiza no inona ny vita eo am'le lalana nahita tsara tsika teo lalatany aloha izy tao am'le terrassement de mahitatsika an'le fametrahana an'le vato natao an'le engin teo zany de iny izy zao iny mitohy arahantsika iny dia omeko anareo hoe atraiza ny kilométrage an'izay miala very am'le PK 60 tsika io mandeha makany am'le PK 20 ahitantsika hoe 4 km ny misinina ato anatin'ity RN 44 ty zany am'izao fotoana zao.
zavatra tsikaritra amin'ny fahitana nyty fanamboarana ny lalam-pirenena fa 470 ampahany voalohany ty zay mampitoy ny eo amin'ny PK 20 makany amin'ny PK 60 indrindra fa ny olona zay mahay ny resaka fanamboaran-dalana de samy manamarika avokoa ny amin'ny abean'ny vato ampiasaina zany le vato kely ampiasaina satria misy norme lay abean'ny vato misy norme ihany koa ny eo amin'ny ateviny lay vato sy lay vovobato zay araraka zany mialohan'ny compactenan'le izy samy matsikaritra ny rehetra fa dia manify ny couche zay ampiasaina izy ireo na amin'ny couche de base zany na amin'ny resaka fondation izay anaovana nyty lalam-pirenena fa 470 ty mana zany ny mpanaramaso sy ny mpitazana ny fanamboarana fa mety tsy ateza ity fotodrafitrasa amboarina miaraka amin'ity orinasa sinoa CGC ity ny CGC ihany koa dia efa fatatsika fa nanamboatra ny lalana tany Malaimbandy any Morondava ny rahantsika nalala fa ny lalana pitoyany Mandrivazo Malaimbandy zay namboarina CGC dia tsy nateza ary farany lalana zay ratsy tamin'ny fanamboaran-dalana teto Madagasikara satria vetivety kely de potika noho ny kitoto natao ny orinasa sinoa io eto zany tsika de mametraka sahady ny fanahiny hoe ity fanamboarana ny lalam-pirenena fa 470 ty raha jerena ny afanganam-pandehan'lay sinoa manao an'lay fotodrafitrasa raha jerena ny kalitao an'lay fomba fiasan'lay sinoa de mametraka ny ayany rehetra sao sanatria dia lalana vita sinoa marina ny ipetraka amin'ty lalana lalam-pirenena fa 470 ty ny zavatra anankiray ihany koa tsikaritra ao anatin'le izy raha jerena ny terrassement dia midadasika tokoa le velaran'le lalana fa rehefa jerenao ny gabarian'lay lalana rehefa tena apetraka le sinoa dia kely izany lalana zany engane ka mba tsy araky ny ayatsika ny zavatra isy eo fa mbola irahantsika mitazana moa no toy ny fanamboarana nyty lalana ty hiditsika zany amin'ny fanazavana ny zavatra hita maso eo amin'ny fivoaran'ny fanamboarana nyty lalana ty tiako kosa hitatsika ty mbola tsy tena hoe goudron ty fa misy karazana goudron fangaro zany hitazomana an'le vato sy le fasika ato anatin'ity de mame an'le avon'le izy misy partie kely na raha nareo teo nahitana azy aveo izy miova mbola tsy izy manontolo zany fa misy partie misy an'izay de mandeha fanamboarana an'le sisiny fanamboarana ny canal mbola misy ouvrage mandeha koa zany am'izao fotoana zao tsika io mbola tsy tonga analabe fa efa ho tonga analabe tsika miala very Amboasary nahitana an'izay lalana rehetra natournainareo teo zay zany fipetraky le fandehan'le asa atreto mbola tsy tena mahita zany tsika atreto tena vita tara ara-dalàna fa mbola ao anatin'le atao hoe andalan'ny ampanaovana an'le izy fa mbola am'le faritra ohatra hoe misy fiakarana misy fidinana zay nahitatsika le fiovany lay endriky lay couche teo fa hoentinay makany any nareo mandrapatonga any amin'ny PK 20 de hitatsika ohatrany eo ny fivoarany avy any amin'ny PK 60 ty eto amin'ty misy atsika ty zao
tia sapanana ampangabe iny zao makany ampangabe raha jerena zany le favitany rehefa mijerina reo zao a misy an'le ranona goudron taritsika dia efa miova indray lay zany aty am'le terrassement aty na le vato miraraka am'ty zany somary mbola lasa ninanify farak'izay manify zany zany tsy mitovy ny kalitao an'ireo vato miraraka am'ty lalan'ity zany etsika am'teny eo mbola lavitra be zany lay ataontsika hoe favitany le asa atreto dia zay mihitsy le hoamarintsika hoe atraiza ny fivoaran'le asa vita atao anatin'ity toerana ato am'ty lalam-pirenena fa 720 mba tsy ampitompon-trano miono an'le vahoaka zany mahafantatra inona marina moa zavatra misy ato zany inona atraiza ny vita inona zavatra mandeha dia zay ny anaovantsika nyty reportage ity zany mba ahafahan'ny olona rehetrarehetra mahafantatra hoe ohatr'izao ny atreto ohatr'izao ny atreto fananina tena alaina sary mitoitsy mitapaka mihitsy ny caméra rehefa mandeha zay mba ahitantsika hoe atreto zany kilométrage zany ohatr'izao ny zavatra misy atretika atretsy dia asehonay nareo indray toy zany miala veto am'ty sapahana pangabe ty ohatr'ny ona indray etitsika tena mbola hoe tany terrassement de miampy vato miraraka kely fotsiny ity zany efa miova am'le tary zay zany zavatra misy any eto de hitantsika indray ny olo eto tonga nalabe zany tsika zao lay firafitry lay vato miraraka eny am'le lalana zany hitanareo miovaova le izy efa nazavaiko to ihany moa zany hoe ohatriny ahoana izy rehefa eo am'le misy fiakarana dia ohatriny ahoana fiovany antrany zany tsika treto nalabe de mahita leo fa mbola le vato sy ciment no miraraka zany am'ty lalana ty mitondrantsika nareo zay omeko anareo ny kilométrage ny eo ry farany hoe 4 kilométre ao anatin'lay 40 km miala amin'ny PK 20 hatrany amin'ny PK 60 lay efa vita am'izao fivoarana zao zavatra ataontsika zao zany zay le tsara apetrakintsika zany ao anatin'izy de zay lay zavatra avoakatsika ao anatin'le sary am'le lalana zany eto dia zay lay tondranainareo avy any dia eto analabe ndratsika zany zao manohy
manohy makany amin'ny PK20 tsika miala avy any amin'ny PK60 hitantsika hoe 4 kilometra vita tao anatin'izay. Raha ny zavatra hitatsika treo an'Alabe nasehontsika antsara teo dia miamanify hatrany ny fahavitany lay lalana amboariny CGC amin'ny ampahany voalohany ny RN 44 ty tafiditra ao anatin'ny PK20 hatreo amin'ny PK60. Akoatr'izay dia samy matsikaritra tsika fa mbola tsy vita avokoa ny canal amin'ny sisin'ny arabe izay hitondra ny rano. Efa miditra amin'ny fahavaratra tsika amin'izao fotoan'izao. Dikany dia hanarosarotra zany ny famitana nyty lalana ato amin'ny RN 44 ty rehefa mirotsaka ny orana. Raha ny fepetra amin'ny fanamboarana ny lalana atao tara, raha mirotsaka ny orana dia tsy maintsy miandry adiny 4 ao aorianany fiaton'ny rotsakorana vao azo tohizana indray ny asa eo amin'izany fanamboaran-dalana zany. Ny zavatra mampanahintsika zany amin'izao fidirana fahavaratra zao dia ny tsy atratrarana n'lay fepotona 20 volana napetraka tao anatin'ny cahier de charge izay nekeny ny orinasa CGC nahazo an'ity tolotra ity. Raha jerena ihany koa zany ny ampahany vita dia kely raha ampitahaina amin'ny vola efa nivoaka amin'ny fanamboarana nyty RN 44 ity. Ity borna hitatsika ity dia borna teto amin'ity toerana ity zany fa mitrongisina tamin'ilay fanaovana an'le terrassement dia lasa nihodina ny paoziny. Nihodina zany izy ity fa raha ny normal zany ity dia mitodika makary fa tsy maninona fa vakitsika mivadika tsy mampaninona ny anona ozy ny mamakiteny mivadika anka zay zany le izy. 17 km miala veto zany eto amin'ity toerana ity Amboasary. Io zany izy io RN 44 ity route nationale 44 Amboasary 17 km Ambatondrazaka 114 miala veto. Dikan'izay zany miala veto zany tsika makany Amboasary 17 km zay. Zany hoe raha avy any amin'le PK60 zany tsika ny makaty dia 17 km avy any zany zao ty toerana misy antsika ity taoriana Alabe zany tsika. Raha ohatra zany avadikitsika ty borne ty miala veto tsika, miala veto amin'ty toerana ty zany makany Morarano Gara ary amin'ilay base vie ny orinasa sinoa manao ty lalana ty dia 15 km miala veto zany Morarano Gara. Fa mivadika ao mipetraka ty borne ty tam'le batany zareo anazy dia lasa mitodika anakaty le izy fa tsy mitodika makary dia mitodika tokony ho fitodiny zany. Fa ny essentiel atsika dia mahafantatra hoe 17 km veto amin'ty toerana ty Amboasary. Zany hoe izay lalana nasehonainareo tamin'ny sary rehetra zay zany dia 17 km avy any Amboasary. Raha 40 km zany Marovoay sy Amboasary dia 17 km aloha zany zay nahitantsika an'izay terrassement misy vato sy fasika ary ciment ary misy ranona goudron tazantsika nasehonareo tamin'ny sary teo zay. Dia andao nareo etiko manaraka anahy aloha zany nareo atoroko an'le ato ambadika ato aloha zany vetivety. Ty zany aloha ilay hoe Morarano Gara 15 km miala veto. Ty makany Moramanga zany. Moramanga 44 km miala veto, Morarano Gara
15 kilometre dia amakany zany le Moramanga fa io zany le vadika izy fa makaty le Moramanga dia inona zavatra misy zavatra tiako hitatsika zany ao anatin'izay miala avy teo am'le borntsika aloha hodina kely ery am'le borne ery le borne hodina tsara teo am'le borne io le borne zany io izy io io le borne io dia miala avy eo tsika dia mitodika makaty am'le lalana zany makany Moramanga raha eto zany tsika zao no mitazana le lalana dia hitanareo tsara hoe tapitra ry aloha ry lay vato miraraka zany tapitra etsy aloha etsy eo amin'io misy an'io kibota io zany eo ny tapitra ty lay vatovato avy anina rahantsika avy any Amboasary eo zany izy zao ny tapitra zany hoe zany raha raisitsika izay halavana zay dia 17 kilometre zany no misy vato sy fasika miraraka ary ranona goudron tato amin'ity lalana ty araka reny nahitantsika azy reny zany fa samy fany fa ny halavan'izay 17 kilometre zay zany tena tiako marihana eto amin'ity toerana ty hoe eto ny tapitra izy dia mivadika terrassement tany zany tsika etsy aloha etsy ndao ary tary am'lay point kilométrique 17 avy any Amboasary tsika le teneko anareo hoe eto 17 kilometre iala avy any zany tsika efa mivadika terrassement tany ohatran'izao le izy misy zany tena hoe efa namboarina misy le terrassement zay mbola ahitantsika taratra hoe mbola misy an'le vatovato tavela eo ty zany le vatovato taloha nanamboarana azy taloha ty mbola tsy niala fa le taty amin'ny sisiny ny velarina zany le velaran'le lalana dia napetraka ho karazana terrassement fa ny mampiavaka an'ity partie aty ty miala eo am'le 17 kilometre zany tsika dia mbola ao anatina fanaovana ouvrage zany lay entreprise am'izao fotoana zao araky hitanareo misy maromaro amin'izy ampouliny raha nanisana azy eo amin'ny 4.10 4.10 amin'ny ouvrage io misy nefa vita zany fa misy tena mbola andalam-panaovana ohatran'izao zany hoe mbola tsy vita ty hitantsika ty fa kaikaiky vita ty fa misy tena mbola hoe vao manao an'ilay base-ny ery ambany mihitsy am'le resaka ouvrage ohatran'izao am'le fifandraisan'le lalana akaiky an'le lalam-by indrindrandrindra io hatrany amoron-rano gara izy dia ohatr'izay zany ny zavatra misy amin'ity lalana ty zany hoe mbola ao anaty le manao le ouvrage le entreprise fa ritako foana fa mahatonga antsika metraka an'izay dia le hoe lay faharetany le fanaovana an'le asa 12 volana tsika zao efa mihoatra ny 12 volana zay zavatra zay zany efa 13 volana zany tsika zao satria hitanareo tsara lay date reo 10 volana oktobra no nanomboka le izy ary 10 volana avril 2024 no tapitra le 12 volana noho zany raha mbola anatina ouvrage ohatran'izao mbola hitantsika mbola ateza zany le fanaovana an'le asa zay ny entiko miteny aminareo hoe manaro satrany atratrarana lay 12 volana ao anatin'ny fandeliza ary zay mahatonga anao hoe aloha atao tsy tompotrano miontsika mahita tsara hoe tratra ve zany le 12 volana anaovana an'le asa raha ohatra zao fizotran'le asa zany
ary fito amby folo kilometra le hitantsika tareo miala le fito amby folo kilometra makatytsika tonga de miova ny endrika le fanaovana an'le lalana mandalo am'izao ouvrage zao dia oentinay foa nareo makany ahita karazana ouvrage maromaro nareo ary mbola andalotsika ao ambodray de mitoy any amora ranogara de ary am'lay fiafarany eo am'lay mandray le 20 kilometra eo maro mihitsy de eo ny tapitra ty reportage ataotsika androany ty misy tena le mbola tsy vita mihitsy anarakatsika mitsika izy tsika rehefa ary matiso manandaratsika eto ambodray ndray tsika zao ambodray raha ohatra ka ity zany jerevantsika de mbola le tam'le izy taloha le lalana taloha zany zao reto vatovato reto ao anatin'lay mampitoy an'lay 17 kilometra teneniko fary amora ranogara zao tsy ambadika atsy de zao zany le kalitao an'le asa vita eto loatra am'izao hoe atrary am'le 17 kilometra ihany no miazakazaka le izy fa ny ambo makaty nefa 40 kilometra io alavany io lalana amboariny io zany io amboariny sinoa zay mahatonga atsika miteny raha 12 volana le fepotona anaovana azy mametraka ia zany tsika am'le hoe fatratrarana an'lay 12 volana misy aloha itsy misy borne kilometrika dia hoentsika rehefa aveo dia atoroko anareo hoe 4 kilometra ny ambony makany
miala vetindray zany a amin'ity lalana RN44 ty. Ty zany zao le borna teneniko anareo a, miala vetsy am'le jirotsika teto zany a, ty hoe mora rano. Miala veto am-bodray zany a, eto zany tsika zao raha ho any mora rano gara zany atselo atsy zay misy ny base vie n'lay sinoa manao an'ity lalana ty a, dia misy 10 km sisa miala veto, 10 km avy any zany tsika tonga eto. Raha ohatra ka jerentsika zany a, miala veto a 22 km miala veto Amboasary 22 km. Ty borna ty tena mbola mijoro tsy voakitika tamin'ny mbola endrina hatramin'izay. 22 km miala veto Amboasary. Raha miala veto zany makary am'le 17 km nandehanantsika teo, nanao 5 km zany tsika zay, nefa nisy a dégradation le qualité an'ilay fahavitan'le asa 5 km zay. De miampy an'ity 10 km ty makatsy amin'ny base vie an'ilay sinoa zany a 10 km. De asehontsika nareo zany ny 15 km miala avy eo am'ilay 17 km farany iny zany a, ohatsy ny ahoana ny qualité an'le fanamboarana an'le lalana. De zavatra zay ny tena tiako hitanareo ao anatin'izy 10 km miala veto, zany hoe fa nanao 5 km zany tsika zay, niova le kalitao an'ilay endriky le fanamboarana an'le lalana. De miala veto tsika mbola nanao 10 km makany Morarano Gara. De rehefa any Morarano Gara ndray tsika atoroko borna hafa ndray nareo mandrapatonga ary amin'ny PK20 zany hoe any Marivay. Raha miala veto fotsiny zany, raha miala veto fotsiny 10 km miala veto a tonga ao Morarano Gara. Miala avy eo Morarano Gara makeo amin'ny PK20 mbola 10 km koa. Dikan'izay zany manomboka hatreto zany 20 km mbola sadasada zany le endriky le fahavitan'le asa. Tsika nefa zao efa 12 volana, ny 20 km zany mbola tsy vita tara amintsika miteny zao. Ny 20 km ary mbola iarahantsika milala tao anatin'ny 5 km aoriana le 17 km mbola reny ny zavatra hitantsika teo. Le 5 km naseho anareo teo le dégradation le izy niova le kalitao taty aoriana le 17 km nakaty zany. Dikan'izay ny 20 km ambiny any mbola ametrahantsika baraingo hoe ao anatin'ny fepotona ohatranao any amin'ny tany anazy. Dikan'le 40 km zany fa manomboka hitantsika hoe sarotra ny andratrarana an'izany ao anatin'ny 12 volana. Ny orana io fa manomboka milatsaka hitanareo mbola manampitrotraka an'izay. Zay nge le zavatra tiako hazavaina ho azonareo mpanaraka tsara mihitsy ary ny mpampiasa an'ity lalana ity hoe misy fepotona ny anaovana an'le lalana 12 volana nefa tsy voahaja an'le entreprise le zany amin'izao fotoana zao raha ohatra ka ny zavatra misy zany jerevantsika. Inona mahatonga an'izay anjarantsika rehetra mikaroka amin'ny valiny hoe avy aiza no miteraka an'le fahatarana raha misy le fahatarana ao anatin'le 12 volana. Fa io ny lalana io rahantsika mahita iny izy iny. Iny zany iny zao le lalana miala veto tsika anao an'le 10 km makany Morarano Gara.
miteny ho azy ny sary raha ny kalitao an'izao lalana hitantsika amin'ny sary zao no resahana mazava ho azy fa raha lay fempotoana 80 volana dia tsy ho tratra mihitsy raha 70 kilometatra nefa hitantsika teo a ny 20 kilometatra mahery dia mbola ohatran'izao ny zavatra vita atao anatin'izany itsika nefa amin'izao fotoana zao efa manitsaka ny 70 volana nanombohan'ny sinoa anty asa fanamboarana ny lalana ampahany voalohany amin'ny RN 44 ity tsara ny mampatsiahantsika zay manaraka nyty reportage ity fa mitety bidy 65 miliara ariary 50 miliara ariary no vola entina anaovana an'izany lalana ampahany voalohany mampitoy any Marovoay sy Amboasary zany izay mirefy 70 kilometatra raha ataotsika zany ny kady hoe 65 miliara ariary no tety bidy azo ny sinoa nanamboarana an'izany asa izany dia ohatr'izao ny kady ataotsika raha 65 miliara ariary ny 40 kilometra ny tety bidy ny 1 kilometra amin'ny fanamboarana ny RN 44 io zany dia mitetina 1 miliara 625 millions ariary averiko indray mandeha raha 65 miliara d'ariary zany ny manamboatra ny 40 kilometra ny 1 kilometra ny sarany 1 kilometra manamboatra ny ampahany voalohany RN 44 miara avy eo amin'ny PK 20 makany amin'ny PK 60 io zany dia mitetina 1 miliara 625 millions ariary raha vadikitsika franc zany ny ray kilometatra amin'io lalana io dia 8 miliara 125 millions FMG 8 miliara 125 millions FMG ny vidiny manamboatra ny ray kilometatra miala avy eo amin'ny PK 20 Marovoay hatrany Amboasary satria raha jerentsika ny kalitao an'ireo akora ampiasain'ny sinoa amin'ny fanamboarana nyty fotodrafitrasy ity na ny vato zany na ny vovobato zany na ny abetsaka ireo akora na ireo akora anamboarana ny sisiny tatatra dia raha tsika mahita amin'ny sary araka zao na raha tsika zao fa sady ratsy ny kalitao an'ilay vato no tsy ampy raha ohatra ka ho ana lalana 70 kilometatra raha reo tazantsika amin'ny sary reo no entina anamboarana azy eto zany tsika dia mamisa visa fa mila any amin'ny heritaona any eo raha fahitantsika azy ny sinoa vao avita antiapahany voalohany amin'ny lalana 70 kilometatra mampitoy any Marovoay sy Amboasary ty raha pitahaina nefa ny ataotsika asarota ny fanamboarana an'io lalana io raha avy ety amin'ny ampahany voalohany raha pitahaina amin'ny ary amin'ny ampahany faharoa zay nasehoko anareo teo dia ity amin'ny ampahany voalohany ty no mora indrindra ny fanamboarana nyty lalana RN 44 ity mipetraka zany eto mibaraingo inona ary zany ny antony nanosika ny fanjakana hisafidy ny fanamboarana ny ampahany voalohany miala avy eo Marovoay makeo Amboasary amina tetibola 65 miliara d'ariary averiko tsara le fantaniana inona zany namaika ny fanjakana hisafidy ny fanamboarana ny ampahany mora indrindra ny ampahany tsy de sarotra amin'ny fanamboarana ny ty lalana RN 44 ty miala avy eo amin'ny PK 20 Marovoay makeo amin'ny PK 60 izay mitetina 1 miliara 625 millions d'ariary ny vidiny 1 kilometra nefa lay orinasa zay nomena n'ilay tolotra dia orinasa efa fantatra fa nanamboatra lalana tany amin'ny faritra andrefany Madagasikara miandro vazo malaimbandy efa hita ny asa nataony fa ratsy ary milalao asa ato anatin'ny RN 44 ty ihany koa dia mitarazoka ny fanaovana n'ilay asa ataony sinoa averiko zany le baraingo teo hoe inona ary zany no nanosika n'le fanjakana hisafidy ny anao an'ilay ampahany voalohany amin'ny tety bidy lafo de lafo nefa orinasa milalao asa ohatra ny CGC no nomena an'le tolotra tia mbola lay kalitao an'ilay vatovato napetraka taloha teto amin'ny RN 44 ty zany ty atsika asehoko anareo ty miditra ny tanàna ny Morarantsika
ity zany zao a mora ranogara io io teneniko anareo hoe 10 kilometra miala avy eo a Ambohidray ity mora ranogara ty dia misy borne ery aloha ary ho asehoko anareo fa miala avy eo am'le borne indray a 10 kilometra makary am'le PK20 zany hoe ary am'le goudron farany nataony japonais zay manome le 20 kilometra ato mihoatra n'ilay ambon'le 10 kilometra avy ary am'le 17 kilometra ry zany zany hoe zay 10 kilometra nandehanantsika zay a hitanareo inona zavatra vita tao anatin'le 10 kilometra tapitra ato 10 kilometra misy 10 kilometra koa atsy dia asehoko anareo inona koa zava-misy eo ndao ary ty le borne teneniko anareo a tetsy alohany tsika hiditra ny mora ranogara teo RN 44 Marovoay a 10 kilometra miala veto makany zany 10 kilometra miala veto Marovoay zany hoe nanao 10 kilometra tsika tonga teto a mora ranogara dia miala veto mora ranogara re tsika mbola manao 10 kilometra makary amin'ny lay PK20 misy goudron farany nataony japonais 10 kilometra io a mazava tsara 10 kilometra zay zany a lay indication ataony ty borne ty zany atoroko anareo miala veto tsika dia manao 10 kilometra makany manao 10 kilometra tsika tygeto miala veto tsika manao 10 kilometra makany dia oseko anareo ohatrany ahoana indray a mikady taony lalana ao anatin'izay 10 kilometra ambony an'izay na dia avy aza norana tsy problème fa mila mahafantatra zavatra misy marina anareo dia aseho anareo le izy ndao a
na dia efa somary maizina zany andro a dia nyzantsika foana ny avita n'lay fanadiadiana raha mijery tsara nareo dia tsy nisy nasoroka angady anankiray aza nanomboka teo moronanogara hatreny marovay tao amin'ity ampahany voalohany ity satria mbola tsy nikitika ny 10 kilometatra voalohany io mihitsy ny orinasa CGC. Zay zavatra zay ny tiana inaseho anareo na dia efa alina zany andro a amin'ity RN44 na sipanamboarana izay andanina volabe ity saingy indrisy fa zao ny zava-misy zay tsy azo afenina tsika rehetra fa tsy arakaraka ny filazana hoe vita ny RN44 ny zava-misy ho faranatsika ny fandarana eo amin'ny PK20 no hitondrako anareo a amaranana nyty fanadiadina nataotsika tato amin'ny lalam-pirenena fa 470 ty rehefa alindalina zay tonga eto a efa riva zany satria nanesy avy any ty zao mbola le vatovato hatram'izay inona andehanantsika tao iny nanao 10 kilometatra tsika zay a hitanareo tsara ngamba fa tsy nisy na tamingana engin anankiray a mipetraka tao anatin'le 10 kilometatra tsisy asa mbola manomboka tao anatin'le 10 kilometatra mbola le endrika le lalana taloha ihany a tao anatin'le 10 kilometatra dia andao tsika efa hita zany zao le hoe mahamaro vai PK20 azy atoloko anareo ty zany le izy a ty zany le maha PK20 azy hoe etsika miainga ty lay goudron vita ny japonais ty eto zany ny farana le asa nataon'ny japonais ty dia manomboka eto makany zany le fanamboarana n'lay PK20 makany amin'ny PK60 zay zany le izy andao tsika hijery ny baolina yala veto a ty hoe marovay kilometatra fa avy ato izy tena hita tsara ty le maha PK20 anazy io izy io 20 io ty PK20 eto zany le PK20 makany amin'ilay nanaovantsika reportage rehetrarehetra teo zay zany a le PK20 makany amin'ny PK60 manomboka eto makany dia zay teneniko anareo zay le izy hoe misy asa ao anatina 20 kilometatra mbola tsy ahitanao sary hoe mandeha zany zavatra zany ary ho vita ao anatin'ny enim-bolana ty 10 kilometatra ty zany zao mbola tsisy nikitihana mihitsy tsisy nikitihana na kely ary tsy misy na soroka angady anankiray le 10 kilometatra ray atsy a miaraka amin'le ouvrage hitatsika le kalitaon'le asa vita teo zay zany a ny reportage nataotsika tamin'ity lalana ty a ary ity panneau eto ty raha viatsika zany mijery ty a manamarika ny fanaovana an'io lalana io asa raha mbola hoavitsika le izy fa ay avy ato izy tena hita ka ty ka izy tena mazava tsara hoe io lay atao hoe PK20 hita tsara izy io PK20 eto zany manomboka le asa makany amin'ny PK60 ty PK20 io ny indication an'io PK20 makany amin'ny PK60 miteniny sary zay zany a ny ataontsika hoe fanadiadina nataontsika androany tato amin'ity lalam-pirenena fa 470 ty a nitondrana anareo fanazavana ny tsara ho fantatra tsy fanenjehana an'iza siza fa fampahafantarana hoe ohatry ninona ny zava-misy ato ahafahany tsiraray a mandinika zany sy manao conclusion hoe inona marina misy ato hatraiza le zavatra vita dia tsy tompotrano mino rehetrarehetra manodidina zay na ny mpitondra fanjakana na ny vahoaka entina zay hibenefisian'ny fahavitany ty lalana ty ary averiko fa tsisy manakana ny fanamboarana ny lalana tsisy miteny aminareo aza atao io fa ny feham-potoana namena dia 12 volana ny fanajana an'izay a notakitsika zany a amin'le mpanao an'le fotodrafitrasa